Dia mbola ho ampitoboina aminareo hatrany ry havako ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tomponsika. Amena. Andeha hiaro hivavaka hatrany sika, toy ny efa fanaontsika hatramin'izay ry havana. Hivavaka ary sika. Ry Tompo rainay any an-danitra ho, indreto izahay manonona ny salamo ny amin'ny misaoran'i Jehovah ary fanahiko, ary izay hiditra ao anatiko misaora ny anaran'ny masina. Izany no mivoaka aty amponay amin'izao andro vaovao mbola tsy nitiavinay. Omenao anay izao. Misaotra indrindra Tompo. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ry havana, izany antsoina hoe vie privée izany, na ny fiainan'ny olona manokana, dia tena mahasaro-piaro azy raha idiran'olon-kafa. Ary rariny loatra izany e, satria mba manana ny fiainanao manokana kosa ianao. Eto anefa dia amin'ity fandiniantsika ny amin'ny manam-pahefana ny Tompo ity ry havana, dia tsy dia izany loatra ny hitantsika fa dia manam-pahefana hitsofoka eo amin'ny fiainanao Jesoa. Mahalala ny amin'ny fiainanao iray manontolo izy mba hamonjena anao. Raha niresaka tamin'ilay vehivavy teo am-Patsakana i Jesoa, ilay vehivavy Samaritanina ao amin'ny Jaona 4:1-2 ka hatramin'ny 5:40, dia fantany fa efa nanambady indimy ity vehivavy ity, ary toy indrindra indrindra tsy vadiny akory ilay hipetrahany ao. Ny 19, 17 ary 20 no mitantaran'izany. Jesoa ilay mahalala ny miafina rehetra amin'ny fiainan'ny olombelona no te hamonjy koa an'ity vehivavy ity. Ary dia tahaka izany koa isika ry havana, mahalala ny fiainantsika tsirairay avy ny Tompo. Tsisy azontsika hafenina aminy izany. Ary dia izany no hananany fahefana hitsofoka koa amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Noho izany dia miharihary ao anatrehan'ny Tompo ny fiainan'ny olombelona tsirairay avy, koa aza manao ratsy, aza manafinafina ny zavatra atao any ambadika any, fa manam-pahefana hitsofoka eo amin'ny fiainanao manokana izy. Ary indrindra te hamonjy ianao koa raha vonona ianao. Amin'ity an'ito ary ry havana dia izany no saintsaintsika sy eritreretintsika hoe velary ao anatrehan'ny Tompo ny ao am-pontsika tsirairay avy, mba hahafaha mitsofoka eo amin'ny fiainantsika ary hamonjy antsika. Dia ho an'Andriamanitra indray no voninahitra. Amen. Vavaka ary isika. Tompo, ity ary ny fonay, sokafanay miharihary ao anatrehanao. Midira ianao, fantaro izahay, vonjeo izay tsirairay avy araka ny anaranay. Fahazava-poana Tompo izay iainanay amin'izao tontolo izao, raha toa ka tsy voavonjy izahay. Noho izany dia ianao ilay mahalala amin'ny miafina rehetra, ianao ilay manam-pahefana eo amin'ny fiainanay, no tianay hanjaka Tompo amin'ny fiainanay tsirairay avy, amin'ny tokantranonay, amin'ny asanay, amin'ny ankohonanay hatramin'izao koa mandrakizay. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa. Amen.